Atolotry ny Radio Madagasikara ho anao mandritra ity herinandro ity. Zanako! Tantara mitohy nosoratan'i Nosy Vola. Holalaovin'i Louise, Salohy, Nicole, Niony. Miaraka amin'i Alain. Mandray feo, Johary Setra Randriatsarafara. Manatontosa, Niony Ramanamisata. Ah, ndray akia! Dia izao ve ndry vao miditry ny varavarana e? Aha, tsy ilaina ny feo e! Fa inona loatra aloha ny fiheveran-dry aty a? Mba reny ihany ve? Fa mbola taiza moa ndry io ry Nantenaina a? Valio ahy! Mbola nisy devoir nataonay koa rangaha fa ss. Fa devoir be toy ny inona akia ny amin'ny 6000 vao miditry ny trano a? Amin'io famalin-dry ahy, tena manevateva a! Ny anareo tsy azoko mihitsy. Matoa ny olona taraiky dia nisy nanahirana azy izay tany. Nareo be qu'est-ce-qu'il-y-a be tsy. Fa tena efa mihevi-tena ho inona loatra moa ndry ity a? Dia mahasahy mamaly ahy toy izany? Sao dia diso tafahoatra loatra ity vavy e? Ese, nareo mahakamo be, mihorakoraka be foana. Ese, tena lasa maditra mihitsy ndry tato ato izay a! Ny feo ren'ny sofiko amin'io efa mandreraka ahy. Ny vavan'ny mpiara-monina, hanenenan-dry fa ataovy foana e! Za angaha moa nitondra ny taolam-be tsy mitapaka. Inona koa izao ny vavan'ny fiaraha-monina henonareo ka? Hum. Fa ndry mifampitaritarika lava amin'izany jilamboto lava sanga kely izany ka an! Iza izao izany? Iza izany no valio ahy? Hay ve vavan'ny mpanasa lamba e! Namako izany ko iza indray? Namana sa sipa e? An? Olona kely ndry ko miseho misary adala amin'ny lehilahy sahady. Tena tsy ampoizin-dry mihitsy ny loza mitatao eo anoloan-dry a! Hum. Namako hoa zany mantsy an'i Neny. Ianareo mimenomenona be foana, mankaleo be ka! Eny e! Ataoko hoe naman-dry ary e! Dia inona hoa mampody hariva be an-dry toy io? Nkefa hoe mbola nanao devoir de groupe ko inona ihany koa ary ny anareo e! Ss! Ka devoir be manao ahoana ary no hatraty amin'ny firy alina vao mody? Izao koa ve dia alina e! Nareo koa vao miditra ny tranon'ny olona dia efa tabataba be tsy misy niainana. Andro vao amin'ny firy izao izao? Izao no izy ry Nantenaina a! Inona ihany koa e? Tovovavy ndry, mety ho solafaka. Ka noho izany mila mitandrina, mila mahay mitondra tena. Zanako tokana kely anie ndry e! Mahantra ary misy manjo no mahazo an-dry any. Ny zanaka tiana no anarina ka aza atosi-botanana ny anatro e! Hum, ny anareo moral lava reny be. Trop be loatra ka! Olona efa solafaka aho mananatra an-dry e! Tsy tiako hiverenan-dry intsony ny hadalako. Ekeko fa mety hoe lesona ratsy ho an-dry ny nataoko, kanefa matoa tsy mikely soroka e, manoro, mananatra, mampianatra, dia mba tiako hanana ho avy mamirapiratra kokoa ndry. Efa masaka ve ilay vary e? Zao no tadidio koa fa zanak'olona sahirana ndry a, tena sahirana neny, vao nahalehibe an-dry toy io. Mba mahaiza akia mitondra tena. Tsika vehivavy anie akia. Aha, lava reny be koa ny anareo ka. Aleo aloha hisolo akanjo, rehefa avy eo indray. Ah, mandehana ary. Dia aiza ary tsika mitsam manampiaraka e? Humm, andao tsy any amin'ilay efa alehantsika intsony ka. Mahakamo be an! Mahakamo be maninona koa e! Humm. Any rangaha milay any ah! Any mba mangingina, tsy misy manakotaba tsika mitsamy. Humm, ka mandalo eo amin'ilay be mpanasa lamba be ireny dia tsy tiako ka. Mitata be ireo. Tonga any amin'ny neninay daholo ny zisitoarantsika. Dia kôzio fotsiny bôfinareo hoe bandy akamako be hoe iny. Aa oa, aleo aho mitady toeran-kafa fa mahakamo. Sady sao any mihitsy izy androany dia tsy tiako ka, mahakamo be. Ndry koa zany ndray nitetaka be. Tsika fa sady mingitrika mbola hampiaraka. Tena aleo hilamina ka, leo bedy mihitsy aho. Dia ho aiza ary e? Tsy misy aleha nge tsika e! Sa hay, andao ary ho ary amin'ilay bandy akamako ary e! Any sady anaty trano, mandamina be mihitsy! Aiza izany? Sao lavitra be aloha e! Tsy lavitra ho afa andao, ndry koa izany! Dia tsy manahirana amin'i dada sy mama izany ankizy izany ve aloha e? Ndry koa o! Inona ary ity? Andao fotsiny! Efa bandy akama efa lehibe izany, tsy misy ray aman-dreny intsony, efa hoe milamina be hoa any. Ka sao dia mahakamo hoa ka. Andao fa mandamina be akia any a! Ndao. Ndao ary ka. Tena tsy ampy alahatra firy akory marina le iray alina a! Vary kely fotsiny no azoko, dia siramamy a, dia mba nividy hena antsasaky ny fefany dia izay. 300 amidy menaka mandry sisa ity. Tena mba henjana nama izany a! Tena mafy ilay fiainana e! Tena tsy mahazo n'inon'inona akory ilay fongana ilay vola. Kiala anaty nefa efa be menomenona hoe ratsy be foana ny loka. Tsy hainy fa tsy araka ny fidiram-bola ao an-trano. Ny collage-ny, ny hofantrano, ny jiro, tsy hay intsony e! Ah! Reraka fa tsy dia. Samy zakain'ny miakandrefam-baravarana izao. Zara aza aloha mbola tsy diso ny vava fa mba mahita tokona ihany. Dia izay no isaorana an'Andriamanitra mandrakariva. Eh, tsy maintsy hanao izay fara heriko hahatafita an-janako. Tsy maintsy. Ah, ary, ah, tsy i Onja ve itsy matsaka itsy? Andraso e! I Onja, i Onja ve ange ndry e? Manahoana mama Nantenaina? Fa ahoana? Ampiana angaha sa. Andry akaiky eo. Fa angaha tsy niaraka ndry sy Nantenaina e a? Tena taitra io zao mahita an-dry ko. Fa miaraka ho aiza e? Tsy miaraka izany izahay ko. Sabotsy anie androany ry maman'i Nantenaina e! Tsy mianatra izany izahay. Fa angaha tsy hoe nirahan'ny mamanareo nanatitra zaitra nareo ka? Sa ahoana? Rahariva izay vao handeha ho any ka! Dia hiaraka aloha izahay fa tsy haiko izay nalehany e! Angamba mety lasa nampiaraka izay, satria aty aminay hono izy mihinam-bary ratoandro. Ry lanitra ô! Fa loza inona ity lazain'i Kaly a? Mampiaraka ahoana? Tsy haiko. Nahoana e a? Lazao ahy akia ny marina a! Ka sao dia. Dia maninona? Teneno fa tsy ampiadiako nareo roa e! Angamba mety lasa niaraka amin'i Lavasanga izy izay. Ry zareo anie lazainy fa maka chambre eny Ambohidahy foana ka tsy haiko e! An! Fa dia loza inona loatra akia izany lazain-dry azany ry Onja a! Andao aloha atoroy haingana izany e, haingana ndry! Io sahady ary nareo dia efa mivadika ko! Dia iza no hampiadianareo samy mpinamana eo? Efa hoe any Ambohidahy! Anontanio tsara izy rehefa tonga rahariva ka! Eny ary e! Aoka ary izao e! Badenina fotsiny akia maheno ny resak'i ndry a! Lasa aloha fa taraiky ny sakafonay e! Zay fa lasa! Eny ary e! Fa inona daholo ary izao r'Andriamanitra ô! Tena kivy aho marina mafy e! Tompo ô! Mba tantano ny lalan-janako! Tena mba toroy hevitra entiko mitaiza sy mitondra azy. Aiza ny tany alehako raha sanatria aa tena tsy te hieritreritra ka. Ary inona koa ity mandosindositra be ity ry kala a? Ity manao fikanofa be tsy. Maninona koa izao raha tsy mampimehy be ohatr'ireny? Fa fikanofa inona e? Nga ny ady indray ity sy lavasanga dia aty amiko no manangana be eo? Sa hoe. Tsy hitako izay hitsetsetsona an'ity any amin'ny neninay tany hoe lasa nampiaraka ahy e! Zaho hoe mahatsiravina a! Hay ve! Tsy niteny an'izany aho hoe nampiaraka e! Ity aza mandainga eo e! Fa hita fa ny teniko inona ndray. Amin'io miaraka ve tsika ny hariva mody adala be ndry. Efa tonga tany an-trano aho. Daroka zao nahazo ahy zao a. Sady ankety be manadala. Tsy milay ky ny fikanareo a. Tiako o! Efa hoe tsy niteny n'inon'inona zany hoa za. Ndry no te ho vendram-be ihany ko. Manao fikan'antitra be. Maninona ny hoe miaraka amiko nefa efa hain-dry fa maka rano gargotte rehefa sabotsy? Ahoana no tsy ahitan'ny neninareo ahy eo ka mivezivezy impiry eo izy? Ka na zany ary kia, tokony tsy niteny ninoninona ity, tokony mba nanavotra anah ary. Mampiomehy be tsy. Ndao e! Ndao fa lalana! Hum! Angaha tsy hampiaraka koa ndry any aoriana any dia hitady fika aty amiko? Ndao nge e! Lety e! Ty koa efa hoe tsy niteny n'inon'inona zany hoa za. Hoy fotsiny aho hoe aa mety niaraka tamin'olon-kafa izy fa raha hariva izay vao hanatitra zaitra. Inona ary no ataoko eo? Sady neninareo teo imason'i dadatoa no nanontany ako. Tsy maintsy mody mitapy ako. Jere, ny tenany navotany fa za nalentiny. Ha! Tsy hila vonjy aty amiko angaha ty e! Tandremo fotsiny. Ndry koa akia. Ao fa amboarimboariko ny lohan'i neninareo rehefa hitako izy e. Fa calme fa inona koa ary ty mitata be ty e! Ndry manimba sery e! Tsa! Ty ry ty mahakamo! Daroka ange ki zany nahazo ahy zany e! Zany ve? Jereo io mangana be io ny tongotro. Sady tena tezitra faran'izay zokiny mihitsy neninay. Ah, neny ty sy lava sanga kosa aloha indraindray trop be ihany ka. Diso mifandamory loatra. Hum, eny ho ahy e! Samy mbola ho tsaraina, neny-ndry ary double pont be ko. Hum, fa za mety efa hanambady atsy ho atsy. Ay kosa, fa ahoana? Sambatra ry ty tiako. Hitan-dry le solo? Le solo mpivarotra charbon ve? Angaha ki lany bandy Antananarivo a? Mangina eo koa ty e! Ohatran'ny mba manjy ery ny lava sangany. Izy mba hoe zanaka mpanana fotsiny dia mikata fa. Fa solo izy e! Tiako o! Ka efa hoe solo mpitondra camion e! Le mpiaraka amin'i dadanay iny akia! Sady be vola anie iny e! Dia ahoana Iantsoa izany ka? Dia Barça! Reny aloha mbola histoire sy géographie be fa hita eo e! Ty efa misy avenir mandamina be ko! Aleoko mandeha dia ny misy maka akia sao dia antitra eo am-pitsanganana eo koa! Fa tsy efa ohatry ny lehibe ve ry ty iny a? Ohatry ny efa rangahy zany. Fa be vola ry ty a! Vola ihany io. Rehefa mampiadana ahy dia lasa. Fa ny seriko sasany izay matanty tsy avotsotro izany e! Tsika indray tsy manary vato an-tanana izany ry kala a! Miaiky koa zay ry tiako. Misy hafetsiko mihitsy tianareo. Asaiko ndry fa calme e! Sady efa tsy ela. Dia mety tsy hianatra intsony izany ndry? Fa ataoko inona koa ny fianarana any am-panambadiana any e! Sady amin'io lehilahy mpanam-bola no vadiko. Aza mampiomehy akia! Iny indray no tsy hitako. Zay kia! Rahariva indray e! Zay izany e! Dia aza be marenina be rehefa antsoina avy eo an! Zay an! Natolotra anao teo. Zanako! Tantara mitohy nosoratan'i Nosy Vola. Nolalaovin'i Louise, Salohy, Nicole, Nioly. Niaraka tamin'i Alain. Nandray feo, Johary Setra Randriatsarafara. Nanatontosa, Ny Ondry Ramanamisata. Mbola hitohy!